Watao tsara tantana ny jono makamba netim-parazana aty amin'ny faritra Masina faritra Boeny. Rani politika ny ministera jono sy ny mpisehatra amin'ny seham-piaranena jono akamba. Anisany atao mandritra ny atikasa ifanankalozan-kevitra isam-paritra ny paikadim-pirenena ho an'ny fitantanana ny jono makamba netim-parazana io. Ny tena zavatra tsara fantatra zany dehibe dia be ny mpanjono madinika eran'i Madagasikara miaina amin'io ranomasina io. Dia atreto zany raha resaka makamba no asianteny, mbola tsisy stratégie na paikady mazava zany misy. Dia nohon'izay antony zay no mahatonga ny ao amin'ny WWF nanantona ny mpiara-miasa ao amin'ny fanjakana zany de hoe ndao miaraka hiasa tsika de idevelope na amokatra an'izay paikady anatsarana ny fitantanana ny jono madinika zay. Ny faritra Boeny voasikajy manana kalitao tsara amin'ny akamba ka antony anatanterana ny atrikasa amin'ny fanatsarana ny jono akamba io. Raha tsy tenytsika hoe voalohany de mety ho faharoa izy raha eo amin'ny seham-piaranena makamba satria fantatsika tsara fa nany fisian'ireo société be da be izay manangona sy manodina ary manondra anazy ireo tsy lazaina intsony ny voalaza teo hoe ny mpanjono madinika izay anisan'ny manana maso sika eto Mahajanga de anisan'ny tazona ny voalohany angamba antsika raha mbola hoe faritany enina izy ireny. Ny fanatsarana ny seham-piariana ataoko angamba hoe efa mirona amin'izay ny fanjakana kehitriny eo amin'ny fanatsarana ny fitantana anazy mba ho lovain-jafo izy tsika amin'izao fotoana. Androany no anaovana ny atrikasa amin'ny fanatsarana ny jono akamba netim-paharazana etsy amin'ny CDA Antsahabinko.